Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny zoma sivy desambra 2022 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny sabotsy folo desambra 2022 amin'ny enina ora maraina. Iangaviana ny mpampiasa ranomasina eny amin'ny morontsiraka mba ho mailo hatrany na tsy misy aza ny filazana fampitandremana amin'ny haavon'ny alon-drano. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est, anorana tandrifin-drahona. Ho avy atsimo somary atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,4 hatramin'ny 1,9 metatra. Cap-Est hatrany Mahanoro, anorana tandrifin-drahona, mety harahin-kotroka indraindray. Ho avy atsimo amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja manodidina ny 1,6 metatra. Manoratra ny Taolagnaro. Anorana tandrifin-drahona, mety harahi-kotroka indraindray. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora ny any atsimon'i Vangaindrano. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,4 hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie, andrahona mitsitokotoko, ho avy atsinanana, somary atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 46 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,8 hatramin'ny 2,2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, andrahona vitsy, ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora, ny any avaratra Itampolo hahatratra 46 hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora kosa ny any an-kafa. Adin'ny-mpanonja na an'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,3 hatramin'ny 1,8 metatra, hahatratra 2,4 metatra manakaiky an'i Cap Sainte Marie. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André. Andrahona, mety arahin'orana tandrifin-drahona indraindray ny any avaratr'i Morondava. Andrahona mitsitokotoko ny any an-kafa. Ho avy atsinanana amin'ny ankapobeny rivotra ny maraina ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora ny any atsimon'i Morondava fa hiodina ho avy andrefana amin'ny ankapobeny rivotra ny tolakandro ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora ny manakaiky an'i Cap Saint Vincent. Adin'ny mpanonja ny ranomasina, an'Onjabe ny manakaiky an'i Cap Saint Vincent. Haavon'ny onja, aotra faingo enina hatramin'ny iray faingo iray metatra, hahatratra iray faingo telo metatra ny manakaiky an'i Cap Saint Vincent. Cap Saint André hatrany Analalava. Anorana tandrifin-drahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo atsinanana na atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora ny eo anelanelan'i Mahajanga sy Analalava. Vao avy avaratra na avaratra andrefana ny rivotra ny tolakandro ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho toy ny ranomasina, haavon'ny onja ho latsaky ny aotra faingo dimy metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre, anorana tandrifin-drahona iray kotroka. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny any amin'ny tendrony avaratra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Fa ho avy andrefana na hiovaova ny rivotra ny any an-kafa ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora izany indraindray. Ho toy ny nahadin'ny mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja ho latsaky ny aotra faingo enina metatra.